Tsotra sady vetivety ny manao an'ilay voninkazo kely an. Andraso fa ataontsika fotsy sy mena. Manao cercle magique ianao an, cercle magique an, dia rehefa avy eo an, manao ataontsika maille serrée izany an, ny ao anatiny anaky 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aloha somary kelikely tsinona izy ity a, fil kelikely no anaovana azy dia amin'izay mahazo an'ilay voninkazo kely iny. 7 a, 8, 9, 10. Dia hanolo fil hafa ny lokony. Dia raisintsika ny menamena. Rehefa mandray menamena, tsy ilay fotsifotsy izany no raisina rehefa manao an'ilay maille coulée amin'ny farany fa ilay loko menamena na izay loko tianao. Dia manao maille coulée. Vita izay dia manao maille en l'air anankiroa dia bride. Ny bride izany atsofoka eto amin'ny maille anankiray dia tsy faranana fa manao bride fanindroany amin'ny chaînette manaraka dia tsy faranana fa rehefa mahazo anankitelo ohatr'izao ianao izay vao faranana. Dia maille en l'air anankiroa dia ato amin'ity farany ity ihany, ato amin'ity farany ity manao maille coulée. Vita ny maille coulée, maille en l'air anankiroa dia ohatr'izay ihany, bride manaraka dia tsy faranana, dia manao bride anankiray dia mitsofoka eto amin'ny manaraka dia tsy faranana, fa rehefa mahazo anankitelo ohatr'izao izany izay vao faranana, dia manao maille en l'air anankiroa, dia eto amin'ity ilay farany nanaovana bride farany ity ihany no atsofoka ny maille coulée, dia miverina indray tsika maille en l'air anankiroa, bride, jereo tsara eto dia tsy faranana, manao bride anankiray eto amin'ny lavaka manaraka dia tsy faranana fa rehefa mahazo an'ilay anankitelo ohatr'izao izay vao faranana, dia maille en l'air anankiroa, maille coulée ato amin'ilay bride farany dia tohizantsika ihany, maille en l'air anankiroa, bride anankiroa tsy faranana, dia amin'ny lavaka manaraka dia tsy faranana fa rehefa mahazo anankitelo vao faranana, 1, 2, dia maille coulée ato amin'ny farany, tohizantsika hatramin'ny farany, maille en l'air anankiroa, manao bride. Dia avy eo manao bride anankiray ato amin'ny lavaka manaraka, izay vao faranana. Dia maille en l'air farany anankiroa, dia manao maille coulée mamarana an'ilay farany teo. Vita ny voninkazo kely. Aloha sintomintsika tsara ilay ato amin'ity mba hikatokatona ny lavaka izay. Dia mahazo an'iny voninkazo kely iny tsika izany. Iny izany no nanaovana an'ilay voninkazo kely tamin'ilay top teo, tamin'ilay crop top teo izany. Nahazo voninkazo kely ohatr'izao izany tsika. Iny izany azonao atao ohatra hoe apetraka eto koa, ohatra izany. Apetraka ao eto. Dia iny moa izany zairina, zairina iny. Tsika angamba no mety hoe tsy dia tena sarotra, tsy dia mila hoe atoro be akory ny manjaitra, fa iny voninkazo kely iny izany zairinao lasa haingony eto. Izay izany fa dia amin'ny manaraka indray tsika izany mianatra zavatra hafa, fa mazotoa mamerimberina dia jereo foana ilay vidéo raha misy zavatra tsy mazava, fa rehefa averimberinao ilay vidéo dia hita ihany hoe ohatr'izao ny anaovana azy. Raha tena misy tsy mazava moa izany dia mametraha fanontaniana ao amin'ny commentaire, mametraha fanontaniana ao amin'ny commentaire izany dia aza adino ny mi-abonner, aza adino ny mi-abonner ny amin'ny chaîne antsika izany mba ahitantsika izay zavatra vaovao mitranga, dia amin'ny manaraka indray.